dia akasitranatrany ianao tsy misaraka amin'ny fahitalavitry ny Cool TV ao anatin'ity fandarana voary ity indray raha ny zavamaniry natao hoe koropoka ny rahantsika tamin'ny herinandro amin'ity indray dia ny ficus trichopoda na ny aviavy ny fahalalana malagasy azy toton'ny ahoana indray ary ny makasikasika ny aviavy aza misaraka aminay ary zavamaniry saika fahita maneran-tany ty atolotra anao ity atao anatin'ny fandarana voary maro karana izy ity na izany azy anefa dia 10 amin'izy ireo ihany no tsy misy raha tsy eto Madagasikara ihany kilasin'ny siantifika ao anatin'ny fianakaviam-ben'ny Moracea izy ary ficus trichopoda no anarana iantsona azy amin'izay ho antsika malagasy moa dia aviavy no avatarantsika azy eto amin'ny nosy ho an'ry zareo frantsay kosa dia figue no fiantso azy zay ny alaina tamin'ny teny latina hoe ficus amin'ny ankapobeny dia tsy voankazo ny aviavy ho an'ny zareo botanista moa zany saingy izy somary manakaikaiky ny voankazo noho ny voaniny azo hoanina dia misy ihany no mikilasy anazy ao anatin'ny voankazo araka ny voalaza teo aloha dia maro karazana tokoa ny aviavy misy 700 izy eto ambonin'ny tany ny 30 amin'ireo no hita eto Madagasikara saingy ny 15 ihany no tsy fahita raha tsy eto amin'ny nositsika izany hoe endémique zany misy ao anatin'izany ny aviavy fotsy ny aviavy mena ny somary volomparasy ary ny aviavy maitso ny voan'ny ficus trichopoda moa araka ny hitantsika eto dia maitso izy ny volana aogositra ka hatramin'ny volana septambra no vanim-potoana famoazan'ny aviavy ary ny volana jolay no tena fahavokarany miovaova nefa zany arakaraka ny toetany misy eto Madagasikara saika ahitana ny ficus trichopoda avokoa ny eto amin'ny nositsika saingy any amin'ny tany mafana no tena ahitana azy betsaka azo lehibe tokoa ny aviavy ary manodidina ny 4 ka hatramin'ny 8 metatra izao ny ficus trichopoda misy moa ny karazana aviavy sasany dia mety hatratra hatrany amin'ny 40 metatra mihitsy mety aharitra taona maromaro ny ficus trichopoda ity hitantsika amin'ny sary ity zao dia efa any amin'ny 80 taona no any raha arina tara moa dia ny aviavy no voankazo antitra ny to ambonin'ny tany ka araka ny fanadindiana nataon'ny manam-pahaizana dia efa tany amin'ny 290 taona talohan'i Jesosy Kristy tany no nisy anazy tany ambolohany dia tsy isy voany ny aviavy saingy noho ny fikarohandra olombelona dia nahazo voany izy tamin'ny alalan'ny bouturage zany ity zavamaniry ity no atao hoe ficus trichopoda izay fianakaviam-ben'ny Moracea ary ataontsika eto Madagasikara hoe aviavy ny aviavy dia misy karazany 700 maneran-tany saingy ny 30 amin'ireo dia hitantsika eto Madagasikara avokoa ary ny 10 amin'izay dia plante endémique amin'ny ankapobeny ny aviavy dia volana aogositra septambra amin'ny mamoa ny aviavy dia azo lehibe mety mahatratra amin'ny 70 metatra amin'ny ankapobeny ny aviavy dia hita manerana Madagasikara saingy amin'ny toerana mafana no tena betsaka azy isaorana ny fandarana voary sy ny Cool TV izay nanome sehatra anay mpianatra na ahafahanay nampahafantatra anareo ny zavaboary izay tsy misy raha tsy eto Madagasikara raha amin'ny sehatra ny fitsaboana indray kosa dia betsaka no azo ampiasaina amin'ny voan'ny ficus trichopoda ny aviavy mety tsara ho an'ny mpanao fanatanjahantena izy noho izy ny voaniny izay manana tahany siramamy ambony dia ambony eo ihany koa ny tahany vitamine C izay mbola hita ao anatin'ny voaniny hatrany ho an'ny vehivavy ihany koa dia tsara tokoa ny fihinanana azy ny voaniny matetika moa zany izay miaro amin'ny aretina maro samihafa toy ny fibrome ny fitohanana ny aretin'ny atovava toy ny afta sy ny nify zany eo ihany koa an'ireo vehivavy izay manana olana amin'ny fandimbolana tsy izay ihany anefa fa miaro ihany koa ny voanina aviavy moa zany na ny ficus trichopoda amin'ny calcul rénal ny fihinanana azy matetika moa ny fihitsanan'ny volany koa ary ny rhumatisme ary ny gout ihany koa dia mbola afaka arovany ficus trichopoda na ny aviavy raha mihinana zany matetika ianao dia toy izay sy toy izay indray ny mahakasika an'iny aviavy na ficus trichopoda amin'ny herineny io dia zavamaniry efandray no entina ho antsika ny teninay eto amin'ny fandarana voary hatrany moa dia hoe nikajianantsika rehetra ny tontolo iainana satria tena areniny malagasy tokoa izy ireny dia toy izay mahakasika an'iny aviavy iny na hoe ny ficus trichopoda tafiditra anatin'ny fianakaviam-ben'ny Moracea moa izy iny dia isaorana hatrany ianao tsy misaraka anay nandritra n'iny fandarana ray manontolo iny eto aloha dia apetraka ihany raha ohatra ianao hijery an'ireo fandarana voary nandeha hatramin'izay dia afaka mitsidika ny Facebook-ny Cool TV FM dia ao anatin'ny page-ny voary dia hitanao daholo ireo fandarana rehetra mandeha rehetra hatramin'izay dia hatreto aloha fiarahantsika ary amin'ity an'io ity mametraka ny veloma mandra-pitafandray amin'ny herinany toy izao veloma daholo